Manana anjara toerana lehibe eo amin'ny teokariam-pirenena ny Lavanila. Napiditra vola vahiny betsaka ho an'i Madagasikara ity fambolena ity raha tamin'ny taona 1.4 na tratra 200 taona izany. Ho fanohanana ireo mpamboly sy mpikirakira ny vokatra Lavanila, mpampiofana miisa 220 avy amin'ny faritra 4 Atsinanana Analanjirofo SAVA ary Diana no notolorana marim-pankasitrahana izay manaraka ny lasim-piofanana. No tanterahana zany tao amin'ny sekoly fiofanana ho an'ny Fambolena efta analamarotra tomasina voalohany ny folo jona 2022 lasa teo. Ny ministeran'ny Fambolena sy ny fiompiana niaraka tamin'ny USAID Amerikanina izay mpanohana arabolan'ny fiofanana no nanatanteraka izao hetsika izao. Sehatry ny Lavanila dia anisan'ny mampidi-bola be indrindra eto Madagasikara. Ka noho izany dia vinan'ny ministera koa ny fanatsarana zany tontolo ny Fambolena sy ny fikirakarana Lavanila zany, fampitomboana ny productivité. Marina tamin'ny herintaona nanondrana teo amin'ny 2 taona teo sika, mbola tokony hatsarainy zany, ary indrindrandrindra ny lafin'ny kalitao amin'ny fanondranana Lavanila zany satria anisan'ny malaza indrindra eran-tany ny firenentsika amin'ny fananana zay kalitao ny Lavanila zay, mbola tokony hatsarainy zany. Ka izay no antony nanaovana zao fampiofanana zao mba ho tsara tokoa, mba petraka amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny lanjany vokatra Lavanila eto Madagasikara. Mahatsapa ny mazava-dehibe izao fiofanana azony zao ny solitena mpampiofana avy any maro antsetra. Taloha zany ny fambolena Lavanila dia ohatra ny olona entin-drasana ny tena nanaovana azy, fa amin'izao fa misy teknika ny ampiharina aminazy mba hatsara ilay kalitao. Resaka fikarakarana vanila manomboka tamin'ny fambolena ka hatramin'ny fandrahoana ary fanondramana. Ny tombotsoa dia ny fahaizana, fahalalana no azo taminy dia ary ampiofana olona tantsaha mba ho tonga matianina amin'ny resaka fikarakarana vanila. Tolotra tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny efta analamarotra tomasina voalohany ihany koa ireo tanora 520 mianadahy andehan'ny voalohany iofana ho mpampiofana sy mpikirakira ny vokatra Lavanila.